Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Fa ny lalàn'i Jehovah ihany no saininy andro aman'alina, tahaka ny hazo izay ambolena eo amoron'ny rano izay velona, izay mamoa amin'ny tena fotoany ny raviny koa sy halazo, ary ny asany koa lavorary. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Tsy toy izany ny ratsy fanahy izay akofa eny ny rivotra. Ny fitsarana sy ny fiangonan'ny marina tsy hay hijanonana. Jehovah mahalala ny lalan'ny marina f'izy no ratsy fonenana. Ho any amin'ny fahaverezana. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny.